ataovy tsapako isamaraina ny fitiavanao satria ianao no itokiko. Salamo 3:7 tapany ahy. Ao anatin'ny fahaverezan-kevitra ampanao salamo no ny fampahorinana azo azy ka nitaraina tamin'Andriamanitra nanao hoe reraka ato anatiko aho fa diranovana ny foko ato amiko. Na dia salamo fitarainana aza no iantsona ity salamo 3:7 ity dia anisan'ny miavaka kosa ny fanantenana ananan'ilay mpanompon'Andriamanitra. Mila aningotra ny ainy tokoa ny zavatra lalovany kanefa matoky izy fa mbola isy maraina vaovao diaviny indray araka ny 5 manao hoe ataovy tsapako isamaraina ny fitiavanao na ampandreneso famondram-po amin'ny ny maraina. Hoy ny dika teny protestanta fanitsiana fahenina. Rehefa zohina ny anton'io fanantenana io dia noho ny fatokinana ny finoany an'Andriamanitra. Fantatry ny mpanao salamo fa tsy vitany hoe miaino azy fotsiny Andriamanitra fa mahavonjy azy tanteraka. Mampieritreritra ny voalaza eto satria na efa mila ho divitry ny olana azy ity mpanompon'Andriamanitra ity dia mbola mahavita miresaka momba ny fitiavan'Andriamanitra. Rehefa mandalo fahoriana isika dia everina ho toy ny esoteny ny firesahana ny hoe tiantsika Andriamanitra. Koa tiany aho dia nahoana ny zohim-pahoriana toy izao izahay sy ny sisa. Mila tsaroana hatrany anefa fa vaovao isamaraina ny famondrapon'Andriamanitra araka ny fitomanina 7:2-7. Zany hoe na inona miseho matoa isika afaka mandindray ny maraina dia noho ny famondram-pon'izy Tompo izany, noho ny fitiavany antsika. Tompo, mampianara anay ho feno fisaorana amin'ny tombon'andro mena ho anay. Amen.